Izay ihany koa, tompoko lahy sy tompoko vavy, no mamarana ny. Aloha tohizako, aloha tohizako aloha. Tompoko lahy sy tompoko vavy, de misy hira ty a, atolotra ho anareo, alefaso, alefaso technicien, alefaso. Fa misy inona le ty e? Mety ô. You know it doesn't make much sense. There ought to be a law against Hena, gâteau, pavlova aux fraises natolotr'i Ediard tao amin'ny résidence Alhambra. Gâteau tao amin'ny Ediard. Avereno, avereno finainiko fa tsisy naheno a. Tsisy heno mihitsy ilay izy. Eo amin'izay hoe rina ilay mitomany kely. Misy gâteau androany. Ah, androany a dia anniversaire an'ity ranamana eto ity. Miarahaba azy izay rehetra rehetra, io ny gâteau atolotra ho anazy a. Efa nitsoka labozia izy fa tsisy nahita teo. Tsemboka be a. Les vœux, les vœux. Gâteau pavlova aux fraises ny anaran'izy ity a, dia avy any amin'ny E E Ediard, tany amin'ny résidence Alhambra. Dia isan-kariva hono a, ao amin'io résidence io a, manomboka amin'ny 6 isaky ny zoma hariva misy zavatra fa tongava any. Mankasitraka. Misaotra Dia betsaka. bon anniversaire Rina. Misaotra. Joyeux anniversaire Rina. Technicien miisa roa telo. Bon anniversaire.